Ao tsara daholo nareo a! Tsy ela koa eto fa reraka be aho fa nandeha tany amin'ny piste rouge aho androany. Reraka be mihitsy ny feoko satria tena manao an'izao dia manao an'izao dia manao an'izao dia manao an'izao. Dia sady taraiky aho satria tena azonareo an-tsaina ve? Izao ny zavatra voaraiko. Vakiko aminareo. Mihaino tsara nareo? Maheno ahy tsara ve nareo? Valio aloha za e! Maheno ve nareo? Ialana tsiny aloha an, manao an fiarahabana harivariva antsika rehetra rehetra amin'izao mamay be izao izany amin'izao fotoana izao. Ka rehefa ohatra ka misy miteny ratsy, izay ilay nivavahana teo e! Ohatra hoe misy olona miteny ratsy eo tonga dia miala amin'ny anaran'i Jesosy. Efa tsy avela miteny indray e! Ok, maheno tsara nareo a! Salut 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 ry Kevin a! Salut daholo ny ana- ny anadahy, ny rahavavy, ny zoky, zandry, ray aman-dreny rehetra rehetra mihaino an'i Tahina Forte amin'izao fotoana izao a! Bonheur royauté taloha. Alefa! Maheno tsara nareo, teneno hoe maheno nareo. Vakiko aminareo ny message voaraiko. Izao aloha ny message voaraiko voalohany indrindra mikasika ny efa ni-publier-ko tao mikasika an'iny resaka Raissa iny. Zavatra anankiroa no nalefan'olona taty aminahy. Voalohany indrindra aloha natsindriako an'ilay izy, misy ao amin'ny Tahina Forte ao nanao vidéo izaho tamin'ny desambra. Dia ilay vidéo nataoko tamin'ny desambra alefako aminareo ao ny lien dia miteny hoe nanontany an'i Bulldozer hoe aiza i Raissa? Tsy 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 voa-digereko hozy izy raha tsy migadra Raissa fa aiza Raissa mila mila manatanteraka ny saziny. Tsy inona no nahatonga anah niteny an'izany fa androany tsika nahita zavatra misafotofoto ato anatin'ity Facebook ity mikasika Raissa, fisamborana Raissa. Eo indrindra le sujet amin'izao. Satria tamin'izay fotoana izay nanao an'io vidéo io, mi-tester an'i Bulldozer hoe maninona Raissa tsy tsy nogadraina. Hum. Satria efa henoko io resaka vola miliara io tamin'izay. Fa androany, androany 23 izany an, io an, io bordel be hitanareo io ilay izy hoe nataon'i Kofali Daya piéger-ny Raissa teny Akorondrano Andraso aloha mba tsy tena, andraharo hoe tongava ianao aty an! Vakiko aminareo ilay izy rehefa avy eo. Maka ilay vola. Io izy fa io izy an fa vaky amin'izay ny marina. Ho anareo mihaino anah amin'izao fotoana izao, 263 a! Mafy nareo mihaino anah, misaotra betsaka anareo a! Cœur sur vous, satria fotoana tokony hitsotsoranareo avy miasa, tokony efa hatorianareo manaraka anah nareo nohon'ny tokony ahifantaranareo izany ny zava-misy marina amin'ny fiainan'ny Malagasy sy ny fiainan'i Madagasikara ataon'ireto karazana mafia sy karazana karana oligarque isan-karazany ireto. Misaotra ihany koa an'ny mpanaraka ho an'ny compte fake ny olona contre anà sy ny ny espion, ny pion an'i Bulldozer ato anatin'ity live-ko ity. Eto aloha izany dia maneho fialantsiny ho anareo rehetra izay izay mety hoe hoe tsy hahazo an'ilay resaka ho lazaiko eto na hoe ohatran'izany. Tsy natao ho anareo irery ilay live ary tsy atao hahatakatra à cent pour cent ny zavatra ho lazaiko ianareo fa kosa misy ny afaka mahatakatra ny zavatra ho lazaiko à cent pour cent. Nanao live aho tamin'ny décembre. Nanontany an'i Bulldozer za. Be dia be ny olona mi-partage an'izay live-ko izay. Miteny hoe aiza Raissa? Ahoana Raissa io? Miaraka amin'ny Ok, mifoha maraina Fanirisoa mangery Fanirisoa. Izay ilay izy ka. Ah oui. Aa. Satria tsy sujet antsika izay androany dia bannir any ianao, ok. Dia ny nanao ilay vidéo aho dia nandefasako message izy tamin'izay hoe aiza Fanirisoa inona ndry koa fa Lidaya. Inona nareo? Tsy nivaliany aho. Tsy nahazo valiny aho. Aiza i Raissa? Inona ndry aho koa fa Lidaya? Tsy nahazo valiny aho. Nampitany tany an'ilay sarimbavy akofa be iny moa ilay mpilelaka anazy iny ilay izy. Dia ilay député afaka iny moa izany niteny hoe tsy haiko fa nanontany an'i Kofa Lidaya za, bandy kely 29 ans patati patata, l'histoire de ce mec là, moi je m'en fiche complètement fa izay no navaliny anahy. Tsy any amin'ilay fanontaniako navaliny anahy. Fa izao nataony anahy fotsiny hoe io nga io mbola anaovako IST hozy izy. IST hozy izy. Ça fait nanao an'iny vidéo iny za, c'est pas pour vous dire hoe tsy resaka contre an'i Raissa za na hoe na hoe mivoaka Raissa na fa tiako hangaronina ny vavany hoe aiza Raissa fa tsy nahazo valiny za, androany izy hitanareo eo amin'izay resaka cinq milliards sy sept milliards. Sept milliards volan'i Kofa volan'i Raissa an'i Kofa Lidaya ary cinq milliards volan'i Raissa nandeha tany amin'ny bulldozer. Zay ny zavatra soratan'ny havany tato. Andefa justifica enfin preuve preuve an'ary io havany io an, plus tard fa vakiako aminareo fotsiny fa publier-ko ao aloha ilay izy anonyme. Bonjour madame Tahina, zao ny fomba nisamborana an-dRaissa. Niantso azy Kofalidaya hoe tongava ety Andraharo fa hanao compte tsika amin'ny volanao. Mazava tsara izay zavatra izay an. Resaka ampahafantarina anareo aloha hoe avy aiza ity resaka mille milliards ity. Fa ity izany tonga dia tsy miteny raha tsy milliards. Dia izy ity resaka mazava ho azy, resaka fanondranana volamena. Reny efa tatatatany i Maître Hanitra sy i Razanapiera Fidèle ao anaty miara-manonja ireny. Satria ao Madagasikara tsisy hoe milliard alaina ohatran'izao fotsiny any any anaty lavaka, azonareo ve? Dia hanao ny compte tsika amin'ny volanao. Hay efa gendarme no niandry ny fahatongavan-dRaissa teny Andraharo dia izy no lazaina fa voasambotra iny mazava ho azy fa i bulldozer no ao ambadikany. Ok. Hosamborina Raissa question a! A! Tsy ampitenenana Raissa sy tsy amoahan Raissa anle vola. Iny fa voavakin'i voateny Raissa amin'ny fianakaviany any le izy a! De reny nalefako aminareo ao reny hoe ohatran'izao sy ohatran'izao an fandehany ilay resaka vola. Vakio ao, jereo tsara ny publication androany dia vakio ao f'efa ao daholo izay capture d'écran izay. Dia du coup izany an, ohatran'izay ny fomba piéger-na ohatran'izay ny nanamborana an-dRaissa. Azonareo? Any amin'ny tompon-dRatsimandrava Raissa amin'izao fotoana izao, miandry tsika hoe higadra ve Raissa sa tsy higadra. Manana olona tsika ao amin'ny ao amin'ny fonja ao afaka manamarina an'izay hoe iza ilay olona andeha hiteny anahana azy an, tsy ho teneniko anareo fa secret anay an, hoe tonga ao ve Raissa sa tsy tonga ao. Raha tonga ao Raissa dia ampifantariko anareo après inona ny antony nampigadra an-dRaissa. Raha ohatra ka tsy ao Raissa dia ampifantariko anareo koa hoe inona ny antony fa mbola tsy androany. Fa azavaiko aminareo fotsiny izany aloha izy an. Merci beaucoup 383 nareo amin'izao alina be izao an. Tena fitiavana be izany tokony hitsotsotra sy hatory nareo fitiavanareo anà sy fitiavanareo hanaraka an'ilay live no antony nanaovanareo an'ilay izy. Rehefa ridicule dia dégage. Donc, izay ny zavatra mikasika an'i Raissa androany. I Rarivo Raissa a, hi-contact aminahako hoe inona marina ny fandehan'io zavatra io a, dia ahoana sy ahoana ny fandehany, cinq milliards nomena ny bulldozer sy sept milliards nomena an'i Kofalidaya. Inona inona, ahoana sy ahoana. Fa izay aloha izany ny zava-misy araka ny reny soratra nomena anareo ireny, fianakavian-dRaissa ireny mandefa anah an'ireny zavatra ireny. Donc du coup, ahoana moa izany ny fanaovana an'ity lehilahy vendrana ity? Voilà. Any. Andry Mety diso any. Coucou, coucou Francia d'amour. Ato anatin'ity passe bonheur Alouette ity an, be dia be olona mpilelaka. Mpilelaka izany hitanareo? Milelaka amin'ny vodin-dry zareo izy nefa tsy ameny tsy ameny un euro akory mba handoavana hofan-trano isam-bolana na tsy ameny indray kapoaka isan'andro akory. Ilay olona anefa milliardaire be. Mampalahelo. Olona manao an'ireo amin'io en plus ireo olona ohatran'ny tsy vanivanin-kolona kely ireny daholo. Mahagaga, c'est incroyable an! Tena marina e! Donc izay ny momba an'i Raissa. Be dia be ny milliards mihodina ato. Misy rangahy ity avy any avy any La Réunion an! Tsy tononiko anareo ny anarany fa zaraiko aminareo fotsiny ny partage ny message nomeny anahako an. Hamarininareo any ilay izy an, fa zavatra teneniny anahy an, dia zavatra zavatra misy anaran'olona be dia be dia be dia be ka ho an'izay voatonona ny anaran'olona ato dia miala tsiny aho an, manaova démenti raha ohatra ka diso ilay izy. Tsy afaka fihinina irery ny zavatra ohatran'izao an, fa aleo hivoaka ny marina. Ka raha hozy nareo hoe diso izay zavatra izay dia omeo preuve hoe diso izay zavatra izay Madame Tahina. Fa raha ohatra marina ilay izy an, dia ovay ny famindranareo. Aza ataonareo an'izao ny firenena malagasy. Aza ataonareo an'izany resaka miliara ny vahoaka malagasy. Mazava? Ao tsara? Bonsoir Madame Tahina. Efa nahazo trois milliards d'ariary i Fanirisoa. Anontanio azy hoe dossier an'i Monsieur Tsetso izay tratra tany Comores afera volamena miparitaka à 67 hectares sud ambadiky ny FLM. Izany hoe ambadiky ny église 67 hectares sud. Zany nitongavan'ny anabavin'i le Monsieur Tsetso avy any Dubaï. Anadahin'i Fanirisoa i Naja le naka le vola teny By-pass amin'ny voiture quatre quatre fotsy andro alina. Io Monsieur Tsetso io no fahaizan'ny bandy eo 67 hectares sud azy, zanaky ny inspecteur de police niasa tao amin'ny patte d'éléphant fa efa maty avy any Majunga zareo reo. Ny contrat dia diovy le dossier Monsieur Tsetso sy asorina ny IST fa handositra ho any Dubaï izy ka Fanirisoa no efa nahazo ny trois milliards d'ariary. Première tranche. 3 milliards d'ariary premier tranche. Vaovao tena marina. Le anabavy Monsieur Tsetso avy any Dubaï no nandoa ny vola premier partie fa mbola hiverina Madame Frida no anarany ary fahalalan'ny olona ny mamany dia maman'i Natacha mipetraka any Dubaï. Zay no afera Fanirisoa. Merci. Raha ohatra nareo voatona anarana teo za tery amboalohany a, dia ialako tsiny satria tsy maintsy hovakiana ity ampahibemaso satria efa loarika ny rambary amin'ity ministra soit disant ity a, hoe hanadio hanadio nefa izy no tompon'ny tena corruption. Ka raha ozy izy nareo hoe 541 nareo merci beaucoup, merci beaucoup a. Tokony hitsotsotra nareo fa tena zava-dehibe ny anton'izao zavatra rehetra rehetra izao a. Raha ohatra Raha Tahina ilay zavatra vakianao anie tsy izy fa mba mangataka aminao an, ohatr'izao izao dia aza ataonareo aty amin'ny MP an, fa ataovinareo vidéo any an-trano dia alefaso aty aminà lien dia partager-ko ato ilay izy an, pour justificatif anareo an na démenti anareo raha diso ilay zavatra noteneniko teo. Ilay momba ny trois milliards an dia naloan'ny anabavin'i Monsieur Tsetso an, Un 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 première tranche, izany hoe tsy haiko hoe ohatrina exact izany ny deal anareo amin'io ramatoa bulldozer io an. Raha ohatra koa bulldozer miteny hoe tsy marina izany dia manaovy bulldozer démenti konko dia miaraka nareo roa tonta dia hamafiso eo ilay zavatra ary hoe tsy marina izany. Dia ataontsika ampahibemaso eto ilay izy henon'ny vahoaka malagasy fa mankaleo be ity zavatra bordel ity. Tsisy zavatra afa-tsy afa-tsy vola miliara ve? Vao nanomboka ny passation izany dia alaina ny vola any any Dubaï rapatrier ny rapatrier ny extradier ny Mamy Ravatomanga gadraina tany aty Madagasikara cinq millions cinq milliards de dollars ny any ka mila prime izay maka anazy. Vao une fois misy resa-bola hoe prime fa tsy fitiavan'ny tanindrazana izany fa fitiavam-bola. Ataovy milentika ao anaty sainareo. Ianareo mpiteny anah hoe maraina mangery Fanirisoa, matory mangery Fanirisoa, bien sûr halako! Tsisy afa-tsy fankahalan'olona, bien sûr halako! Za zao ve mivadihana dia tsy ho halako? Halako ka! Za nga mba hypocrite zany? Halako tsara mihitsy, halako hatrany anaty tsinainy. Azonareo? Satria androany izy miteny anah fa tsy fantany aho fa fake. Asehoko indray ilay sarin'ny appel vidéo anay an, autorisé-ny, hoe io avohay ary. Nanao rouge à lèvres tsara izy dia izaho koa nanao rouge à lèvres dia ndao ary mba hijejojejo. Izay moa no mba tena fahafinaretan'izy iny. Hitanareo izy mipelipelika ohatran'izao rehefa rehefa alaina alaina télé e. Ohatran'izany. Ohatran'izany fahafinaretana, hilalao Madagasikara, hilalao ny vahoaka malagasy satria hoe nahazo place, tena tsy arakaraka ny eritreretanay anazy mihitsy. Tsy araka ny eritreretanay anazy. Vola be daholo ny zavatra miseho ao Madagasikara. Vao une fois hoa misy hoe prime dia tsy fitiavana Madagasikara izany fa fitiavam-bola. Ary andeha atao kilalao ilay izy. Eto aho izany dia mametraka aminareo efa presque 700 vues nareo izao, 700 vues nareo. Moi je capture à chaque fois parce que ça 706, 711, merci beaucoup. Merci beaucoup curieux nareo matoa tonga ato amin'izao andro alina be 22 heures izao. Inona ilay saika teneniko anareo teo hoe eto izany an, dia mametraka fa ilay président moa izany aty à France amin'izao fotoana izao an, hihaona ny président aty à France izy rahampitso an, entretien. Izany hoe henonay izany an, ilay bulldozer aty nefa tsy convoqué tany akory any amin'ilay entretien. Izany hoe anisan'ny mbola fandaniana volam-bahoaka izay zavatra izay. Azonareo? Satria izy tsy ao anatin'ilay invitation. Tsy invitation ilay izy fa entretien. Anisany fandaniana volam-bahoaka izany zavatra izany. Hitanareo ny zavatra misy an? Marikoriko izany resa-bola izany à chaque fois. Marikoriko. Eto aho izany dia mitodika manokana amin'i Président Mickaël. Mamelà ianao anà Président Mickaël. Fa izay izany tena tena mba miteny anao hoe mijoroa ianao an amin'ny maha olon-dehibe anao. Mijoroa ianao an amin'ny maha hoe filohan'ny fanjakana anao. Peu importe izany aloha hatreto hoe nanongana ve ianao sa tsy nanongana, élu ve ianao sa tsy élu, tsy raharahako izay. Fa mijoroa ianao, mijoroa ianao androany aho miteny anao an'izay. 759 nareo, 759 tsika izao. Mijoroa ianao Andriamatoa Mickaël, esory teo io vehivavy io fa poison. Hainao poison zany? Hitanao ny paoma pourri, pourri, paoma pourri alefaso eo akaikinao eo daholo ny fruits rehetra rehetra fa pourri daholo nareo mianakavy rehefa avy eo. Ka esory io olona io. Tsy mila tsony hoe hanongana anareo fa satria reraka ny vahoaka hanongana fa reraka reraka ny cyclone. Mangataka aminao an-tanan-droa zahay eto sy izay manaraka anah eto hoe Karakarao ny fifidianana madio vers 2028. Soloy eo io olona io. Zay no mba fangatahanay aminao. Ampitapatao anareo aminah zany a. Alaivo ny extrait an'ity vidéo ity eo amin'iny je sais pas firy minute minitra iny teniko iny dia ampitaonareo any aminazy. Mino aho fa misy olona akaiky ny mijery anah ato. Pourri nareo. Misy fruit anakiray eo paiso anakiray lo dia nareo rehetra rehetra ny lo. Ahoana moa zay no tsy frustré an'izany monsieur le président. Ahoana no tsy tsisy frustration amin'izany zavatra izany? Ianao koa tsy mila hoe andeha koa ianao an, alaina am-bavany ary dia hoe andao io izy mibaikobaiko anao hoe andao io atao atao arrestation, andao io atao an'izao, andao atao an'izao, aza manao an'izany. Tsy izy no mibaiko anao. Raha misy problème ianao dia tongava ety aminay vahoaka ianao miteny. Fa tsy io vehivavy io no mibaiko anao fa manaporifo fitsarana io. Zahay taty lazaina fa fake. Za zao Monsieur Mickaël ny teo akaikiny. Mbola tsy teo ianao, mbola tsy teo Antrezime ianao, za irery no nahafantatra voaloha fa hoe Mickaël ny antsika Tahiana. Tsy fantatro akory ianao tamin'izay fotoana izay. Nanaiky anao ahako. Androany lazaina fa fako, androany lazaina fa fake, za aloha tsy ao anatin'le invitation ao amin'ny ambassade hanatrika anao rahampitso de toute façon za aty amin'ny vacance-ko. 833 nareo an, 825, 833 nareo, c'est très bien ça. Fanirisoa Gasikara. Monsieur Siteny tsy haiko ao anatiny sa tsy ao anatiny. Satria Monsieur Siteny sy izy ohatran'izao koa. Haiko daholo izany zavatra izany. Androany aho lazainao fa faky. Fitalahoanao anah isan'andro isan'andro. On va faire la jalousie Tahina, on va faire la jalousie. Mba gaga ihany aho on va faire la jalousie amin'ny le 26 juin moa izany an, hampanao jalousie, hanao jalousie anareo hono izany nareo mpanaraka lazaina lazainy fa foza orana, lazainy fa mpanaraka Rajoelina. Fa za tsy afaka amin'izany e! 50 euros ange ny menu amin'izany e! Ary lavitra. De toute façon za tsy afaka tamin'izay. De androany zay lazaina fa fake. Monsieur Mickaël, afaka lelafina ve ny vitinao? Izy koa afaka lafina vidinao za milelaka vidinao e. Esory tao io vehivavy io fa ianao ny patron-ny. Esory teo. Satria problème be, problème be miaraka amin'ny olona pourri ohatran'izany dia pourri daholo ny manodidina anazy. Manao abus de pouvoir, manao abus de confiance. 2022 ve izay no efa miaraka aminazy taty 2022 jusque 2025, izay koa anie mba manana ny fiainanay e. Za aloha dia tsy miraharaha an'ireny olona ireny hoe ianao nitolona taiza e, ianao nitolona taiza. Fa nareo miteny hoe Fanirisoa nitolona taiza arany. Ambarako anareo izay. Androany izay lazaina fa hoe samborina e, extradiena e, patati patasava-panao. Fantatr'i Fanirisoa tsara ny inculpation any anaky dimy niaraka ny trois ans emprisonnement ferme. Na Rajoelina ara tsy nahatonga anazy extradier taty nandeha tany Madagasikara. Izaho tsy manin tsy maninona andeha extradier nareo fa zava-pano an! Zay ny zavatra misy androany an! Gaga be mihitsy. 840 nareo, waouh c'est fou an! Merci beaucoup, merci beaucoup, c'est incroyable. Tena hoe andraso aloha za manao capture an'ilay mba manjamanja fa mivareraka be ny masoko manao an'ilay capture teo. Voilà. Fa ahoana ary izany masoko izany? Misy zavatra be dia be ny zavatra tokony tokony fakafakatsika gasy. Maninona, voalohany fanontaniako anareo ilay manenjika anà ato sy sy ilay olona ampirisihana manao compte fake, ampirisihana manao page fake andeha hanaratsiana anà Cynthia. Izao indray nareo mi-attaquer an'i Monsieur Nathanaela. Randriamasy. Inona ny problème nareo Nathanael Andriamasy? Inona no mi-deranger nareo satria olona madio iny olona iny? Tsy voaol tsy voahilikiliky izany izy ka! Tsy voahilikiliky izy ao anaty diaspora tsara izy. Ianao izao io no ho voahilikiliky aty na aiza indray ianao no hitsoaka raha ohatra ka tratra farany eo. Merci Neny Mine. 886 tafiakatra 890 tsika. Misy mi-signale izy matoa tapatapaka. Donc du coup aho zany an, mametra-panontaniana anareo an, manompanompana ato. Hainareo tsara izao andro izao? 22 heures ange izao any aminareo, 20 heures aty à France e! 22 22 heures any aminareo anie tokony efa matory daholo nareo amin'ny insécurité, 22 heures izany aty à France na une heure du matin ça va? Azonareo ve? Nefa nareo manaraka anahako. Important be izany, misaotra betsaka. Dikan'izay nareo manana hoe finiavana, mila olona miteny nareo ohatran'ahy satria be dia be ny olona te hiteny fa tsy sahy satria terrorisena. Azonareo? Satria ny antony dia izao, vao manao commentaire kely dia lasa jeren'ilay sarim-bavy ilay ampombo be iny ny informaticien hono izy dia jereny ny jereny ny Facebook-nareo dia hita ny adiresinareo sy ny sisa quoi, qu'est-ce que tu dis? Quoi? Attends. Ein, izao tokoany an! Ilay ampombo be trésorier an'iny, satria iny ampombo iny an, fantariko anareo tsara fa iny ampombo iny no nirahan'i Fanirisoa nanao ny billet-ko. Mbola vao trois jours sa une semaine teo amin'io pouvoir io Fanirisoa, aiza nahitan'i Fanirisoa ary ny volana billet-ko? Mody izao fotsiny ataony hoe aa tara ny budget tsisy mihitsy ozy izy. Fa maninona moa budget no tsisy? Ahoana moa izy manafatra anah hanao vacances ve dia budget am-panjakana no andeha ho payeny anah? Azonareo ve izany zavatra tiany tenenina izany? Fa fa izy nge tsy niasa taty e! Asile politique izy taty ho an'izay tsy mahafantatra. Jereo amin'ny internet, ohatrinona ny indemnité an'ny asile politique. Nipetraka tamin'ny HLM izy fa tsy nipetraka tamina maison misy piscine izany. Miady amin'izao olona rehetra rehetra izao aho. Tadidiko tsara mihitsy ilay président syndicat taloha izay fa niasa tao amin'ny cassation izy ary izy ao ambony ao amin'izao fotoana izao niteny taminà. Ndry ve hozy izy dia miaraka amin'olona ohatran'io sy ohatran'io sy ohatran'io. Za ange mahafantatra olona be dia be e. Fa tena fitiavako an'iny bulldozer iny. Tsy nahalala ny toetrany ahako. Heveriko fa hoe averiko fa hoe matahoata fa tsy nahazo seza. Nenareo ve moa tsy ohatran'izany foana mihatahoata fa tsy nahazo seza? Ohatran'izay foana ange ilay fandehan'ilay izy e! Raha izany Nathanael Randriamasy izany no enjehan'i Fanirisoa dia any am-paladiany. Any am-paladiany tout et tout. Profil an'izany ramose izany an! Nickel! Tout et tout. Tsy mbola nanao ratsy izany olona izany, tsisy casserole. Sady tsy mbola nisy nanondrana zavatra na hoe nisy affaire maizina. Fa tonga dia any am-paladiany. Ahoana moa izany izy an? No 300 euros par mois hozy izy izao ihany io. Ahoana moa izany izy an no manenjika an'i Monsieur Nathanael Andriamasy? Tadidin-dry tsara an! Ny consigne nomen-dry anah an! Ireny teneniny ao anaty vidéo ireny daholo. Henoko daholo ireny. Efa bavy izahay tamin'ireny nanatrika ny fihaonana tamin'i Lily, Minisitra Lily. Consigne ndry tamin'iny, narary ny fon-dry, lazain-dry fa manambanimbany an-dry izy. Ambanimbaniany ndry fa reny ve ny toetran-dry? Aleo ndry ambanimbaniany ihany. Resaka Romivoa zany. Inona ny problème ndry amin'ny fitenenana hoe aleo ary ny fa tsy asiana intsony le migadragadra politika fa atao velona daholo ny harena dia aza atao zao. Dia ndry manao hoe impunité zany. Là maintenant ndry mihitsy no tena mpanao ilay impunité. Maninona zao reo Romivoa mbola ao arany raha ohatra ka zay no tena tadavin-dry. Za dia miaro anazy hatramin'ny farany raha tian-dry ho fantatra izany. Ary vakiko aminareo eto koa amin'izay ny antony nanapoaka an'io, ny antony ni-bloquer-ny anahako. Avy any ny fiarovako an'io ramose io, dia ni-capturer-ny ilay zokiny vavy tsy lavo tany ilay capture, dia ny harivan'iny aho ni-bloquer-ny an, dia navoakany amin'izay ny secret personnel anay, dia iny za sosotay be iny hoe resaka hoe za very asa, za bipolaire, za adala iny. Izy daholo no tao aorianandreny. Sosotra izy satria niaro an'ilay ramose. Ahoana kosa izy niendrikendrehanareo nefa olona tsy nanao ratsy amin'ny nanao ratsy amin'ny firenenareo, firenena malagasy. Miaro an'azy hatramin'ny farany aho. Fa mpiaro izahay satria izahay samy olona madio. Azon-dry e? Mbola averiko ihany e! Seza politika tsy maharitra. Surtout hoe olona nanongam-panjakana, olona ao anatin'ny tetezamita. Tsy maharitra. Ny angatahako an, amin'ny président Mickaël, Mickaël an! Esorinao teo io fa ianao no patron-ny. Aza miaraka amin'ny fruit, fruit lo ianao fa manjary lo koa ianao. Hitanao nanaovany, nanaovany, satria frustration ilay izy. Mila mi-comprendre an'izany ianao hoe frustré ireto ankizy ireto, ireto olona ireto, matoa manao an'izao fihetsika rehetra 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 izao. Lazaina fanaratsiana ilay izy moa. Fa tsy fanaratsiana ireny fa zavatra réalité ireny ary mila fantarin'ny vahoaka malagasy koa ny momba anareo. Za zao raha andeha haka vady na andeha misy vady eo dia teteto fantariko aloha izy hoe iza izy. Sao dia mpamono olona na sao dia mpanao kidnapping na sao dia mpangalatra taova. Tsy maintsy fantarina. Dia ohatran'izay koa mitondra firenena. Fantarina aloha ny momba anao hoe iza ianao. Ka eto dia miteny anao a, ianao no patron-ny. Dia esory teo io. Tsy mila anazy intsony izahay. Tsy mila olona ohatran'io. Au bout, au bout de quatre mois dia milliardaire. Maka vola atsy, maka vola aroa. Tsy mila. Ho avy io remaniement io an. Malaza anao koa Tahina malaza tamiko e. Azovy manao. Za koa no malaza, za koa nefa ela nalaza e. Sarin'akanjo ihany mandehandeha amin'ny Facebook ato ity ke. Ia za ty baka andeha hilatsaka filoham-pirenena koa tatateko ihany e. Karaha zay baka ataon'i Fanirisoa io. Mi-exploiter anareo mba halaza, baka amizay mbola olona ao anaty pouvoir mandeha manao meeting sa inona ny anaran'iny sa propagande any Fianarantsoa fa novaina ADM novaina le association ADM novaina antoko politika. Zava-pano. Zany ny olona andeha alefanareo io? Ka zao, 99 andro ho anareo an, ho an-dry surtout. Kely sisa ilay 99 andro. Andraso aloha fa izaho tsy d'accord amin'ity ramatoa Ange Soa ity mihitsy, tsy haiko rangahy io na lehilahy, any ianao banina any ianao an! Dia supprimer ny commentaire-nao. Miverena indray manao commentaire hafa. Andraso eo Paoly fa ny fiainan'io efa aty France tanteraka. Izay mihitsy teneno anazy ny marina Neny a! Donc amin'ny zavatra rehetra rehetra notantaraiko anareo teo, tsy vola kely ny zavatra Efa tsy mipody aty eky e! Tandrinesa fora vilaniko. Aza asiana caisse qu'il y a reninao. Tandrinesa fora vilaniko. Anareo jiaby manerana an'i Madagasikara io mila mitandreny raha vilaniko. Fotony anareo io manipuler. Moa ve mandeha mandeha tsara ny tribunaux tribunal manerana Madagasikara? Mandeha tsara ve ny tribunal manerana sy province? Inona ny zavatra mba nataony aminareo? Il faut tandrinesa zaho. Tandrinesa zao o zaho. Marina zegny Monsieur Gaston a! Madagasikara ny antsika jiaby. Izy teo koa natao teo e! Izy koa ni-pousser-na teo nieritreretinao fa andeha hanao raha jiaby io e! Alors tsy zegny fa nisoarany koa Kofalidaya iny i nisoarany nadosiny koa Ravatomanga iny nisoarany Kofalidaya. Abakao eo izy nameno poche-nazy amizay fôtony izy tsisy zéro boribory izy taty mila hiditra candidat ny 2028. Mba poser nareo question hoe bakaia vola andeha nanaovany raha zegny? Karamany amin'ny ministera ao ve à part ny lamba-nany, lunette-nany, chaussure-nany, ohatrino eky, izy mantsy tsisy charge. Vavany mivolana fa izay tsy hipetraka amin'ny tranona fonctionnaire, amin'ny tranona maha minisitry ny asa fa izay mila mipetraka amin'ny villa fa izay taty efa zatra mipetraka amin'ny villa misy piscine, non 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 c'est faux, c'est elle a nous a menti vraiment. Nipetraka tamin'ny HLM ianao Drako ô! Anao tsy nipetraka tamin'ny villa misy piscine zeny. Lambanao lamban'ny chaine, anao mivanga lamba amin'ny chaine. Question sept euros, treize euros. Baka eo anao miala Dijon mandeha manao manifestation am Paris aty mbo ataoko tiako atako train nao. Zahay elanao e! Za eto manabarabara anao za, za mampitandrina anao tsara be fa za hitanao io Tsy vita mora identité nakana pasipasinao am Rosiana iny. Hum. Ataoko teny avaratra le izy ataoko teny raha karaha zeny mba mba hain'olona le zavatra. Ka zao an, ny zavatra tiako tenenana anareo compte rehetra rehetra miteny anah hoe miady aman'olona, fotsy volo, tout ce que vous voulez, avoakako ato amin'ny sofina ilany, ampidiriko ato amin'ny sofina ilany dia avoakako ato amin'ny sofina ilany. Satria tsy izay ny diako ato. Satria ny retour-ko no tsy zakanareo, fa ilay olona nanao anah tamin'ny aller no tsy hitanareo, fa ny retour-ko mavesatra be tsy zakanareo, pourquoi nareo apprécier-ndreo miseho tompom-pahefana ireo? Tsy tompom-pahefana ireo fa mpindrana. Zahay vahoaka no tompom-pahefana. Moa ve nareo ireo an, alohan'ny vary iray sotro isan'andro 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 isan'andro. Ie aty le billet, aty le billet ry Neny Mina. Nitetiny tamin'iny Neny Mina dia rehefa ni-analyser-ko ilay izy an, efa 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 ho ratsy loha izy hoe ho tonga any aho dia gadraina mba tsy hahafahako miteniteny ohatran'izao hitanareo 800 personnes izao, l'autre jour c'est 1900 vues. Hay tsara ny zavatra ahazo anazy satria izao efa mi-prevoir izy fa tsy maintsy hivadika, efa fantany io. Nataony an'izay ny billet mody hoe gentillesse hoe ah reconnaissance et tout ça hoe andeha ho any aho boko za bloquer-ny amin'izay. Za ty tsy olo ratsy e, za misy zanaharinakahy. Renareo zegny? Za misy zanaharinakahy mitaha za. Za koa heriandra za tombo tanosy be Hellville za mampizaha anareo. Za tsisy avizoko anareo na taraiky. Efa noteneniko anareo izay tsy naharaka ilay vidéo teo aho, efa notononiko ilay resaka fanadiovana an'i Tsetso, Monsieur Tsetso. Nandoavana trois milliards avance. Anabavin'i Monsieur Tsetso, Madame Frida mipetraka any Dubaï no nandefa ilay izy, maman'i Natacha mipetraka any Dubaï. Raha ohatra mifandiso kely ilay izy. Averiko indray raha ohatra ka diso izay zavatra izay, manaovy nareo fianakaviana voatonona anarana teo video alefaso aty aminà hanaovantsika démenti anazy ato, hazavao tsara ilay izy. Aza mandainga fa za miteny anareo io jereo ny masoko. Maso fahamarinana za miresaka aminareo eo io. Ka mandainga aminà nareo dia misy tsininy any amin'ny taranakareo. Za miteny anareo an'izay. Hitanareo zavatra ataony eo io? Fa manomboka. Za hoa faly foana vao misy betizy tenenin'io vehivavy io. Dia jerevo tsara ny firafitry ny tarehiny. Za faly foana vao une fois hoe iny anie iny Fanirisoa fa nandray fitenenana manoloana an'ireo media efain'ny vola ireo. Faly aho! Fa satria zavatra tsisy dikany daholo ny zavatra teneniny eo, tsy momba an'i Madagasikara, tsy momba ny fitsarana, fa na Raissa, na na Rajoelina, na Ravatomanga. Zay foana! Zay foana! Ka za aza kadikadalaina a! Za aza atao hoe fais moi confiance Tahina a! Nampitandrina an-dry za. Iray taona ny elanelantsika, ndry 79 za 80. Ndry nianatra juriste za coiffeuse. Avy coiffeuse aho dia nanao reconversion professionnelle, professionnelle amin'ny auxiliaire de vie amin'ny zazakely sy amin'ny olon-dehibe antitra. Samy manana ny hanitra ho azy tsika. Formation azoko tsy formation azon-dry, domaine azon-dry tsy domaine azoko, développement azoko tsy développement azon-dry, ndry développement juste hoe pour l'argent parce que tu veux être président de la président de la république malgache. Non, jamais kia, jamais, tu vas pas passer même nandeha hiondrikondrika amin'ny lohan-dry ara, za no miteny an'izany. Merci beaucoup Vitel. Merci, merci, merci bien. Ampirisiho daholo ny compte fake hoe ah io any am-paladia anie. Moi je m'en fiche complètement. Indry izao ora izao itenenako izao, 22 heures à Madagascar. Olona presque 900 vues mijery anah. Mety efa lasa ny sasany satria l'essentiel hoe efa eny ny essentiel an'ilay izy. Fa za tsy azon-dry ambanimbaniana. Raha isan'andro izany tenenin-dry, antsovo Tahiana. Ah Tahiana ah, bloquer-n'ny team ilay izy fa tsy tonga daholo hono ilay team. Lasa efa tsy niteny an'izany indray. Tongava akia mba manatrika an'ilay fety a, on va faire la jalousie. Mba tonga manatrika an'ilay fety, fatin-kanina tsisy ilaivana azy cinquante euros. Ah, ho aiza ilay cinquante euros? Aiza? Anareo amin'ny ADM ao? Any ilay izy e! Any ilay izy, zay. Zay, zay ilay, zay ilay problème resa-bola. Tu veux être, tu veux être, tu veux être ma chère, tu veux être, être président de la République pour Anao président, mba dinihinareo compte fake, compte manaratsy anareo, anao président de la République izy an, manerana an'i Madagasikara 22 ethnies. Aiza ny vola andeha hanaovany an'izany, hametrahana izany base, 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 base izany? Aiza? Karamany taty, tsisy karama izy taty fa asile politique an, 350 euros ny indemnité-ny. Dia nareo mieritreritra fa ho tonga ao amin'io ministère io izy ohatrinona ny karamany dia tsisy charge izany izy. Izy mipetraka amin'ny villa 4000 euros araka ny tenin'olona rehetra rehetra samy hafa taty aminà taty tsy hitako ny masoko aloha fa jereo fotsiny ny fitafiny. Fi sirakoto ny fitafiny. Ndana manontany lamba iray ao amin'ny sirakoto ohatrinona. Tsy haiko akory ireny Yves Saint Laurent ireny an, ny lunettes na fausse aloha ireny na vrai fa raha ohatra izy ka vrai dia izy izany an mpandany vola, vola avy aiza ilay vrai satria Yves Saint Laurent iray an 450 euros. Manana lunettes Gucci za vidiako 450 euros, volako madiodio. Moa ve ohatr'inona karamany ao tsisy charge ve izy tsisy zanaka veloma ve izy? Fanontaniana apetrako anareo isan'andro isan'andro. Irariako nareo mijery anareo anatin'ireo 700 personnes ireo nareo an, mba irariako nareo hisy tonga saina amin'izao zavatra teneniko izao. Teraka 1979 izy, za teraka 1980. Eto tsisy ny fanambanimbany. Juriste izy, za coiffeuse esthéticienne, reconversion professionnelle an, petite enfance sy personne âgée. Développer plus que izy aho satria za formé tout tout tous les ans cinq fois tous les ans za manao formation. Important be izay place-ko izay noho ny juriste satria manasoa zaza ho olom-banona, mitazona fa ela velona olona vulnerable comme personne âgée. Ka samy manana ny hanitra ho azy. Za tsy azo ambanimbaniana. Tsisy diplôme tany Madagascar classe de terminale fa za misy diplôme aty à France. Ny diplôme any Madagascar tsy reconnu aty à France ny ankamaroany raha public. Tsisy ny fanambanimbany eto. Omeo tazain'i Fanirisoa ny zanakareo raha ohatra ka vita ny mitaiza zanakareo. Omeo tazaiko ny zanakareo fa ataoko ohatry ny fitazaiko an'ireo zanako ireo. Maman solo za. Zanako mianatra amin'ny université privée. Haratsiana daholo, amena vola, fantatro nareo fa sahirana, amena vola ve nareo dia ireny ny fitondran-tenanareo, manompanompana ato dia rehefa ataoko nareo dia hoe za mpiady aman'olona, fotsy vola ny fiadiana aman'olona. Zany mba argument nareo sisa satria tratran'ny marina nareo. Avoay les milliards, avoay les milliards. Moi je vais bien faire appel hein, à madame Raissa Izavolo izy teo, ataovy contact anah izy. Raha ohatra koa nareo misy contact an-dRajoelina ataovy aty aminah izy. Za zany ny dikan'izay zavatra teneniko izay dia tsotra ihany. Maninona izay ny fitahana? Milaza hanova nefa tsy hanova. Fa ilay lazaina ratsy teo aloha ihany no tohizana. Averiko foana izay. Izay tsy hanaiky an'izany. Ho anareo diaspora mbola milelaka anazy mandehana rahampitso any amin'ny efa izao aloha izy efa efa c'est mort. Efa tsy andraikiny intsony ilay ilay mampiditra diaspora. Izay moa efa tsy diaspora izay e. Izay efa tsy izay tsy anatin'ilay liste invitation invité. Izay tsy diaspora. Moi je m'en fiche complètement an. Tsisy raharahiako an'izany an. Ataovy fotsiny ny asa hoe mi-renouveler passeport izay dia renouveler ny passeport-nay. Merci. 815 nareo zao. 20 heures 17. Merci, merci, merci. Fa za fanteny tanaty vidéo-ako. Za raha vao mandika zavatra eo dia za ny contre. Ah indray solon'i Fanirisoa. Non, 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 non. Tsy solon'i Fanirisoa. Fanirisoa nipetsopetsona anareo rehetra rehetra tato Ambohimalaza cocaïne 700 Boina 777 i Rina Rakotomanga i Lanto Rakotomanga izao ry Tsin volamena nivadika vy 73 kilos nananana pour le pouvoir fa za tsy zay za pour la vérité plutôt pour la vérité fa za aza anaovana lohan'alika hoe be felonana e Tsy nahazo place hoe tsisy rarahiko an'izay place-nareo any. C'est elle qui nous a proposé. Za niteny anazy za tsy résident any. Normalement six mois résident Madagascar vao mahazo an'izany place zany. Tsy afaka mihitsy ny atao omena place ny olona alavitra ohatran'izao. Zay tsy miraharaha an'izany. Mba mieritrereta iza ny hiandry zanako aty? Zanako ne mbola manana ny afaka ndeha atakaloko amin'ny sezanareo ary? Tsy efa ampy anareo ve izao zavatra ataoko anareo izao? Moa ve misy mahasahy manao an'izao zavatra ataoko anareo izao? Izany eritreretinareo an'i Madagasikara an! Fohazy Ratsiraka hozy izy. Dia tonga any aho. Raha mbola ohatr'izao ny foto-pisainanareo, tsy hifoha Ratsiraka ary tsisy tsisy dian-tongotro tonga any. Mazava aminareo izay? Madagasikara tsy hitsoaka. Izy io koa ny Charlie tsy resaka billet d'avion io koa problème e. Billet d'avion zegny Charlie za za tsisy problème vola zegny za. Azonao? Tsisy resaka vola zegny za raha billet d'avion. Moi je peux payer mon billet d'avion en propre volako fa tsy en propre volan'i Kofalidaya na faty karana manambaka Madagasikara. Za tsy miteny karana rehetra rehetra satria za manana namana karana. Fa ho an'le mpanambaka Madagasikara, le mafia. Amin'ny fiainana misy foana ny olona tia dia misy ny olona tsy tia dia moi je m'occupe le olona tia anahy. Fa za tsy mi-s'occuper olona tsy tia anahy. Bloquer-ko any na ompaiko any rehefa manompa anahy. Amin'izao tsika miteny izao an, K'aza endrika falifaly anareo baka nanano cocaïne Nosy Be ao io. Aza falifaly ke i Cathy zegny hoe, i Melda sipany zegny hoe, i Rakoto zegny hoe. Non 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 non. Nous n'avons pas encore fini. Mbola mitohy fety. Tandremo. Anareo baka Nosy be ao olo Nosy be ao mitandrema anareo fa rahavaviny Fanirisoa zay mandeha mandravarava tany ao zegny reniko koa anareo mahita alefaso aminakahy aty preuve. Alefaso aminakahy aty preuve izay mandeha mandravarava tany ao ka aza amezanareo olo karaha iny tanananareo renareo zegny. Ataovy amin'ny tany misy baka izy any izy mandravarava tany any fa tsy Nosy Be. Plan nany iny te ho milliardaire ohatry ny teo aloha manao valifaty politika izy hitanareo iny. Ka aza amezanareo izy tanàna. Zanako reo baka Andimankabo, reo io metisy misakalava baka Andimankabo Andoharano Ambanja fa reo fotsy tiandreo any fa nataondreo borizano. Ireo zay tsy zany tsy tia zanaka bory zany fa zanako misy lio baka kao za tompo tao 20 ans za defa mipetraka tao jusqu'à za nandeha taty andafy taty 32 ans ka tsy atao taonareo aminakahy a jerinakahy io fa tsy jery merina misy fotoana za jery merina misy fotoana za jery baka akany anareo mila mitandriny feky amanangy io Misy firy ny tribunal à Madagasikara? Inona no tsy ijerevany an'izany zavatra izany? Be dia be ny afera mitory nao an! Nisy fotoana za teto niteny, Fanirisoa, jerevo ity olona ity namako be ity, dadan'izy io pénitencier tao an, Tamora taloha fa efa maty, milliardaire amin'ny resaka amin'ny resaka impôt. Manana manana espace be anakiroa manara-penitra en milliards ao Madagasikara. Namenana azy daholo daholo hozy izy nareo a, momba an'ilay olona jusqu'à justificatif rehetra rehetra. Fa inona ny rarahin'ny tainy an'izany? Ilay olona lasa nitsoaka any Dubaï ilay lehilahy dia nitsoaka any Amerika ilay vehivavy. Asa akia ry Virginie raha ohatra ka atody an-dry Voviana akia ilay vola alainy ireny. C'est pas facile ange vivre any Etats-Unis e! Ataovy IST ty, ataovy IST ty, inona zavatra nataon'i Kala? Navoakavoaka nomeny an'i Rossy daholo ilay anona. Io amin'izay ilay Rossy dia miteny hoe io ny adiresiny, io izao, io izao, torio daholo izay manodidina anareo any amin'ny gendarme any. 1600 farafahakeliny ny avocat aty à France. Raha ohatra ka tsy manana assurance juridique. Vitan'ny hoe ampirisihana fotsiny nga izy ity? Hoe io torio, io torio, io torio. Fa za zany pondro tsy hanana hoe inona ny anton'ilay zavatra. Miditra amin'ny Claude Tery an! An? Par exemple, ohatran'ireo dadan'ny zanako io tsy nandoa ny pension alimentaire depuis des années izy condamné. Zany olona zany tsy mendrika mivoaka Madagascar satria gadra cinq ans en prison emprisonnement ferme zany olona abandon de famille ny anaran'izany amin'ny lalàna. Fantatrareo tsara zany zavatra zany. Tsy tokony hivoaka an'i Madagascar zany. Atao IST. Oui, inona ny heloka amin'izany? Ataovy IST. Za na misavian'ireo. Inona ny problème nareo amin'izany raha tarainako ato zany zavatra zany? Fa ilay Rossy zany an, lazaina fa folle indray izay. Tsy mba isainao ny andro sisa iainanao? Sipa manja kely ohatran'izao no andeha hihaninao manerana an'ity Facebook ity? Satria ianao mitady place, ianao tsy afaka hahazo place aty izany ianao na inona ataonao. Reniko hoe andeha hanao ao amin'ny Unesco sy ny sisa sy ny sisa, non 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 non. Tu vas pas passer. Hafa tamin'ny andron'i Deba fa izao ianao efa foutu. Anjarako izao. Ny fafanao ilay izy an, l'identité an, efa vita capture. Tsy en sécurité izay mianakavy amin'izao fotoana izao an. Fa ho hitanao tsara. Sao dia heverinao vita mora io? Parler en français tout le monde comprend. Comment ça? Fais l'effort, fais l'effort de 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 parler en malgache. Fais l'effort pour parler en malgache. Pourquoi? Tsisy atahorako an'izany Rosa mihitsy an! Tsisy irarahiko an'izany koa. Hum! Tsisy atahorako an'iny lehilahy iny na kely ary. Raha ohatra izy favori dia tsy nifafany ilay publication. Maninona nifafany ilay publication? Andro alina be izao nareo manaraka anah 22 heures 30 an! Misaotra betsaka. Misaotra betsaka satria izao, ilay olona atao folle, ilay olona atao adala, ilay olona atao bipolaire arahanareo ato. Misaotra betsaka. Fa izany izy rehefa tena ohatra hoe manadala ny adala. Matin-dry Laura tsika. Écoute moi Ferah, si tu ne comprends pas ma langue et tu te debrouilles, d'accord? Parce que je parle avec les malgaches là. Donc je parle malgache. Ok? Azonao izay teniko izay izao a, satria teny français izay. Ok? Na mitadiava ianao traducteur. Rehefa avy eo publier-ko ity ity live ity dia tadiavo ianao traducteur hoe inona ny zavatra teneniny io. Je pense que hoe misy générer-n'ny Facebook ny fiteniko ato. Nareo koa eto zalahy nareo ato mila mikaotikaoty zafy nareo ato. Tandrinesa fo raha ataoko ity e. Anao tia za, za koa tia anao fa izy ity daoko drako tsy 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 fitiavana amin'ny Facebook izy ity drako e. Koa anao tia za, anao volana manodidina anao mba hanaraka raha volaniko. Ka aza atao hoe io e, io malahelo toerana e, io jaloux e. Volana Fanirisoa. Est-ce que efa nandeha tany Amerika ve izy? Lambako lambako tsy ary za tsy tia chaîne mividy lamba amin'ny chaîne jamais de la vie. Français du petit nègre comme le vôtre. Maty antsika ty nen'inona. Hay, tapaka ny tsinaiko indraindray mieritreritra an'io. Anao volana solo kay hozy izy Gaston. Hiadrako za drako solo fa za ty drako fa tsy tsy de tsy concentré amin'ny raha karaha zegny e. Ino moa raha tian'ity Fera ty vla- anao niany. Bloquer-ko anao Farah Fera e! Je vais te bloquer an! Ka zay no tiako tenenana anareo an! Ho anareo le compte compte fake manao anah hoe adala, jalousie, zao, za ve adala dia arahan'olona 900 personnes? Fa le olona mampirisika anareo sy manome vola kely anareo mihitsy no mampime. Mbola alefa tao ilay teo aloha ihany natao anefa miseho milay. Izay anie nanaovako an'ilay izy hoe tongava daholo daholo n'iza n'iza e. Na HVM na i sauf i sauf ilay ADM. ADM izany inona? Andian'olona maloto. Izay ny fanalavana an'izany. Andian'olona maloto. Hojerentsika daholo izany rehetra rehetra izany i Willy a. Hojerena daholo mikasika ny zavatra rehetra rehetra any Madagasikara. Za tonga eto, tsy fanirisoa anareo izany aho. Zanariaina voara, ohatry ny atsimo sy avaratra. Arrête. Zao an, tsy fanirisoa anareo izany aho. Fanirisoana ny manipuler an'Ambohimalaza, cocaïne, 777, mody niady tamin'i Rinah Rakotomanga hoe zako tsy mpiady an-tsena ka hiady amin'io. Dia jereo tsara ilay paoziny tamin'ny vahinin'i Gasikara iny. Za tsy mpiady an-tsena ka hiady amin'io. Izy mihitsy izao no tena mpiady an-tsena. Ireny ve dia ho mendrika? Hitanareo ilay paoziny? Ka izao teniko farany aminareo dia hatory aho fa reraka aho. Nandeha tany amin'ny piste rouge aho androany, reraka ity feako ity, reraka aho. Izaho mi-ski be mihitsy aho. Izay ny fiainako. Fa izaho tsy mbola nihinana volan'i Kofalidaya kosa aloha hatreto. Fa volan'ny herim-poko. Ka izao, raha ohatra nareo ka manana mahita, mety hoe mbola tsy voatazan'i Andry Ratsimandrava izy an! Fa nareo havany rehefa nanoratra an'ahy ka mahita an'azy an, dia ataovy manoratra an'ahy izy, apoakantsika ato amin'izay izy. Misy manantena fa nareo an, hamita an'ity hafatra ity an, any amin'ny président any an, iny ny patron-ny an, tsy mila olona ohatran'iny intsony eo. Aleo hitohy an! Le le transition dia manimanina ireo fifidianana madio fa tsy mila an'ireny karapanondro biométrique ireny konko fa tsy hay intsony ny ao ambadika an'ireny. Aza asiana hala-bato eo. Fahatelo manarakaraka an'izay sao dia valider ny Sao dia valider-n'ny HCC ny candidature-n'iny bulldozer iny an, fa efa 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 maloto ny casier judiciaire-ny iny. Misy miteny hoe mbola tsy notifier ilay izy. Efa notifier ilay izy. Matoa nisy niakatra nampiakatra tany amin'ny appel dia mbola ny teo ihany ilay trois ans d'emprisonnement ferme sady mbola tsy nataony. Donc efa maloto ny casier judiciaire-ny fa izay aza adaladalaina. Satria izay tsy nianatra lalàna dia ataotao an'izay tianareo atao. Aa! Ianaranay io, ianaranay anaty internet io. Armistice ny amnistie ary ato ataonareo ho récitation tahaka ny inona disoko? Ho tsy maintsy ho haiko izay plus tard. Haiko ny armistie fa izany hoe fandiso fotsiny ilay izy fa za kosa aloha tsy nanao hoe désaccord bilatéral. Minisitry tena amin'io miteny désaccord bilatéral au lieu de bilatéraux. Dia za nandeha atao récitation ato hoe armistice ny armistie, amnistie, moi je m'en fous! Za angaha menatra? Hoe hanala baraka anah ve? Inona akia ny idirako? Angaha menatra zany? Hum! Mitatatata ato anaty Facebook ato hoe hozy izy ry sasany. Ah merci aminareo 800 personnes nanaraka anah 22 heures Madagascar merci merci satria hitanareo fa important ilay zavatra firenentsika no resahana fa tsy hoe iny eny fa misy olona mampime ery amin'ny Facebook na misy olona mitory teny ery amin'ny Facebook dia iny manaraka nareo j'aime like ataovy like ity fa androany nareo dia hisy vola be hiditra ao an-tranonareo dia iny fa 45000 like ilay izy oh la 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 c'est pas ça Fiainam-pirenena important ange e! Important! Ka ohatraohatran'izay ilay fiainana iainanareo any an! Azonareo? Manana liberté d'expression izaho. Izay ny antony itenenako eto. Tsy maintsy fantariko hoe avy aiza aho, taiza latsaka ny tavoniko. Andro ahatsiarovanareo an'ahy hoe ah marina ihany ny tenin'ilay Tahiana adala iny an! Fa ohatran'izao sy ohatran'izao sy ohatran'izao rehefa tonga ao anatin'ny sain-kelinareo ilay izy. Mais chaque chose à son temps an! Mila patience ako mamerina ny sainareo tsikelikely amin'izay zavatra izay. Tsy maninona. Hopay foana aho! Hopay foana aho! Tsy avantage-ko ange ilay izy e! Hopainareo aho nefa tsy tsy tsisy fiantraikany aty aminà ilay ompanareo fa ilay fahantranareo ampahantran'olona anareo misy fiantraikany any aminareo. Un jour antototra nareo, antototra nareo izany hoe apa se rendu compte anareo hoe ha mana ihany ny tenin'ilay Tahina bipolaire iny an! Dia eo nareo dia hozy izy hoe, hozy nareo hoe misaotra betsaka Tahina a! Naniratra ny masonay nareo. Fa manana patience hoa za mihaino miandry anareo. Hopay foana. Aza miantsoantso aloha azafady a! Fa en live zahako. Manjary tentative connexion le izy dia tapaka. Rappeleko nareo avy eo. Zay ny zavatra misy a! Averiko indray le resaka, averiko farany ho an'izay olona vao tonga ity resaka ity a! Le appel, putain, pardon, ajanony. Zao an, ataovy message fa vakiko eo avy eo dia rappeleko. Bonjour Madame Tahina, zao ny fomba nisamborana an-dRaissa, niantso azy Kofalidaya hoe tongava aty Andraharo fa hanao compte hanao compte tsika amin'ny volanao. Efa gendarme miandry ny fahatongavan-dRaissa teny Andraharo dia izy no lazaina fa voasambotra iny mazava ho azy fa Fanirisoa ny ambadika. Dia efa ampiboleko anareo koa ny teny le havana anankiray hoe ohatran'izao ny tena marina ny Fanirisoa dia jerenareo ao an le publication zay. Misy resaka vola be ao. Faharoa, bonsoir madame Tahina, efa nahazo trois milliards d'ariary i Fanirisoa, anontanio azy hoe dossier mikasika an'i monsieur Tsetso izay tratra tany Comores, affaire volamena mipetraka ao 67 hectares sud ambadiky ny FLM, izany hoe ambadiky ny eglise 67 hectares sud. Izay nitongavany anabaviny le monsieur Tsetso avy any Dubaï, ny anadahin'i Fanirisoa no naka ny vola, Teny à By-pass amin'ny voiture quatre quatre fotsy andro alina. Io Mesetsetso io no fahaizan'ny bande de 67 sud azy, zanak'i inspecteur de police niasa tao amin'ny patte d'éléphant fa efa maty avy any Majunga zareo. Ny contrat de diovina le dossier ny tsetso. Izany hoe nomena ilay milliard hanadiovana ny dossier an'i tsetso. Corruption ny anaran'izay. Raha ohatra ka diso izay zavatra izay dia manao démenti izay voatonona anarana. Alefaso vidéo aty aminah dia za mihitsy no publier anazy an! Averintsika amin'ny PNE eto hoe diso izay zavatra izay. Fa raha ohatra ka mandainga aminah nareo hoe diso izay zavatra izay nefa marina dia eto aho dia miteny anareo amin'io masoko anankiroa io an! Fa tsy ho vanim-banona nareo mianakavy an! Tsy ho vanim-banona ny taranakareo an! De l'un et de de deux côtés. Ok? Zay an! Zay ny fanarahantsika an! Raha marina ny zavatra tenenin'ny ankilany, marina ny zavatra tenenin'ny anankiray an, tout va bien an, famely tsika, avereno amin'ny tompony ny vola, sazio ny olona na omeo mahantra ny vola, ok? Zay. Ny contrat dia diovana Monsieur Tsetso sy hanesorana ny ST fa handositra ho any Dubaï izy ka i Fanirisoa no efa nahazo ny trois milliards d'ariary première tranche. Vaovao tena marina, le anabavin'i Monsieur Tsetso avy any Dubaï no nandoa ny vola premier partie fa mbola hivery Madame Frida no anarany. Ary fahalalan'ny io io mamany io dia mama Natacha mipetraka any Dubaï. Zay ny afera Fanirisoa. Misaotra tompoko. Zay no asaiko vakiako aminareo eto. Hitanareo izany toe-tsaina gasy izany? Ianao ve hono niady tamin'ny figo? Izany ve ry reto dia tokony mba fiteny? Tsy azoko mihitsy figo izany aty trois euros dia mahazo, cinq euros, huit euros dia mahazo. Tsisy dikany izany. Mais c'est c'est mon style, c'est mon style. Nareo toe-tsaina hanao volo ohatran'izao. Moi je suis fière an! Mahazo tsy izany ve dia atao ato anatin'ny commentaire. Tsy ny zanakao na ny fiainanao no jerena fa mampihomehy be. Tapatapaka le live mety misy misy manano. Izay zavatra izay no tiako tenenana anareo an! Izay voatonona anarana anaovy ny vidéo anaovantsika démenti raha marina ilay izy, raha tsy marina ilay izy. Raha lainga ny tantarainareo aty aminà dia hivaly aminareo ny zavatra ataonareo sy ny taranakareo. Voilà. Izay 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 ny zavatra afaka tantaraiko. 39 minutes ny live-tsika an. Misaotra niaritra nihaino hatramin'ny farany an. Mikasika Ambohimalaza ataoko live live hafa indray iny zavatra iny mba ho henon'ny i i colonel efa tsy colonel intsony moa izany izy e, henon'i Mickaël. Mba ho henon'i Mickaël ilay izy an, rehefa atao live hoe izao avy ny zavatra nataon'i Dora. Nataon'i Dora an'ireo victime an'Ambohimalaza ireo. Tsy moramora! Tsy moramora hoy za, rahampitso aho manao an'izay live izay a! Tahina forte tsika manao an'izay live izay rahampitso na Bonheur Loete ataontsika kitsapaka hoe Tahina forte ve za manao live sa Bonheur Loete manao resaka Ambohimalaza nandeha nihaona tamin'io bulldozer io tao nanaovany teny an'avona nanaovany teny tsy voahevitra nanaovany teny anjonanjona nitomany ny olona nalahelo ny olona nahatsiaro hoe atody miady amam-bato raharaha be izany hoe atody miady amam-bato izany. Raharaha be izany. Safé ny maty natao ny tohatra fiakarana. Tantara hafa iny. Dia amin'ny manaraka indray tsika miresaka amin'ny farany sisa ny farany sisa ny hafatra ho an'ny bulldozer a. Aza mikitikitika an'i Nathanaela Randriamasina kely arany. Aza mikitikitika olona tsy manana casserole, tsy manana affaire, olona manam-bola, olona manana société ara-dalàna, olona nianatra taty andafy, 25 ans mipetraka taty andafy. Aza mikitikitika ry ampombo sarim-bavy a, fa ianao 2 ans a, efa manana milliard angamba ianao any izao, tokony efa mba mipetrapetraka an! Fa matahotra ve ianao hoe lany fihinanana ianao? Ianao daholo nampita nampita an'ireny commanditaire koa ianao, ianao daholo nampita an'ireny mail sy ny identité-ako ireny tao aoriana ny Fanirisoa. Fa ho hitantsika izany zavatra izany fa tsy anareo andafy. Tsisy resaka nianatra teto na tsy nianatra. Lalàna hitambaran'ny nianatra sy tsy nianatra. Ny nianatra indrindra no manao toetra ohatran'izany ary an, tena foutu, tena hoe pourri, pourriture. Fa satria tsy toetran'olona mianatra ny mamoaka identité an'olona nefa secret personnel. Mankasitraka rehetra rehetra, merci beaucoup Vitel, merci beaucoup Miel, merci à toutes et à toutes amin'ity live androany ity, milay be nareo, teneno ny olona rehetra rehetra izay ampombo ambadika anareo ao, hazavao ny sainy fa mila faharetana tsika hazava moramora eo ihany ny sain-dreny. Fotoanantsika rahampitso momba ny resaka Ambohimalaza. Allez, gros bisous tout le monde.